بالصالحات وبالمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Nambarantsika depuis Adam alayhi salam jusqu'à yawm al-qiyama, zanak'olombelona tsy mitsahatra mangataka doa Allah, tsy mitsahatra, tsy mitsahatra. Fa Allah zany ny fidiny doa jiaby io 50 fois nampidiny anatin'ny boky masina ny Coran. Misy doa zay niteneniny mpaminany, misy doa zay Allah nanika mpaminany tenena, ary misy doa nentina nahay vany hoe teneninareo. Iny tokony tenenintsika hoe amin'le doa ty hoe: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu." Oy anao mpino, anao zany kofa mangotsatsa anao mpino silamo, ya ayuha alladhina amanu, anao isany Allah ito, ya ayuha alladhina amanu, ino to iny eh? Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, mandifasanao salam mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Zay vo baiko nandifasany Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala efantsika hoe inna Allaha, tena mahay Allah, wa malaikatu yusalluna ala nabi. Allah ndraiky malaika zany mandefa salat ala nabi. Ka koa fandifasany Allah salat ala nabi zay, fandifasany Allah salat ala nabi mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam, fitiavana sady fanomena voninahitra Muhammad zay zany fandifasany Allah tsara. Allah wa malaikatu, ay malaika, ka koa fandifasany malaika salat ala nabi zay, malaika mangataka amy Allah subhanahu wa ta'ala hoe ampiakary Muhammad amy place farany ambony. Mazava iny le aya io. Dotsy sahaba la ny fanahy nantany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam hoe: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu", oyo anareo mpino, sallu rabanareo izy, wasallimu taslima. Nambanao ya Rasulallah zay nefa miarahabanao, fa le teme wasallimu taslima ty tsy azonay, karakory tokony atao? Efa zay ty miarahabanao mety assalamu alaikum, assalamu alaikum, zay fa miarahabanao, wasallimu taslima karakory? Basy nambara mpaminany sa fandefasanareo salat ala nabi, miteny hoe: "Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad", na hoe "Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad", na hoe "Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad", na hoe "Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid". Jevatsika zany io zany nampianary mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny sahaba iny ko andefanino wasallimu taslima, teneninareo zany zavatsy zay. De Allah dika zay, Allah mandidy atsika zany anatin'ny doa, anatin'ny Coran izy manambara antsika anao koa mila doanareo ndraiky nino mandifasanao salat ala nabi, fa io doa koa io. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah rahmata wal wasi'a izy nanao boky zay, boky kely zay izy manambara hoe fadila, tombotsoa ny fandifasana salat ala nabi. Fandifasana salat ala nabi, nambarany Abdullah ibn Mubarak, maro tombotsoa azotsika aminazy. Anisan'zay zay nisoatina anatin'ny bokinazy de fitenentsika "Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad" io koa. Le fandefasantsika salat ala nabi koa, ya Allah, omeza radinao Muhammad ary ampiakary Muhammad amin'iny danja farany ambony zay zany fandefasana salat ala nabi io. De iny zavatra azontsika laintsika mandefa salat ala nabi: awalan, le anao miteny na nino formule ampiasainao, na lava na foky, na efa le tena tsara, afdalu salatul ibrahimiya, le fataotsika amin'ny tashahuditsika iny le tena tsara. Le anao miteny hoe "Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad", awalan, voalohany, Allah mampiakatra anao ashratu darajat, anao mpiakainy Allah subhanahu wa taala 10 degré misy anao. Jama za miteny mieza mampody baka hoe isika ialantsika eto niany fa fi darajat ampiakainy Allah subhanahu wa taala atsika hoe "Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad", fandifasana salat ala nabi, Allah mampiakatra anao ashratu darajat. Faharoa. Fitenenanao Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, Allah mamafa aminao hoe asharatu sayyi'at. Allah mamafa fahotanao 10. Anao hoe fahotanao madinidinika anao miasa loha karakory, anao miteny foana hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyina atiny foana. Tonga dia fahotanao 10 miala. Manaraka fahatelo. Ilay anao miteny Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad kataballahu asharatu hasanat. Soa tindranahay fa anao karaha nanao asa soa 10. Asa soa 10 vitanao amin'ny fanaovana salat ala nabi. Zahava fitiavana Allah subhanahu wa ta'ala mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam. Isika tany ampidina atin'ny Kor'any mandefa ao anareo ze mpino. Ord, baiko, didy milatsaka amin'ino amin'ny mpino, Ya ayyuhalladhina amanu, ô ianareo mpino, anao mbola mampino, sallu alayhi wa sallimu taslima. Andefaso ny salat alayhi, Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad, vilany fa fahatelo hoe anao fa misy asa soa 10 fa mipetsaka eo. Nanao roa anao fa misy 20 asa soa, telo nataonao 30 asa soa fa miambanao io. Manaraka. Fahaefatra, fandefasanao salat ala nabi amin'ny Mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam, io ahafahan'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam mpanelanela amin'ny andro farany izy aminao. Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam fa ya Allah, fulan anisan'ny nanao salat ala nabi maro izy, fa fahafahotana azy aby dia atin'ny jannah izy. Fulan ya Allah, Fiainana azy nataony betsaka na misy sahaba anakiray nanontany ilay izy na iny hoe le tombotsoa ny salat ala nabi, ya Rasulallah izy koa ma va ny ampahatelon'ny doanakà ataoko ny inao foana karakôry nambara fa mety fa tsy ampy izy koa antsasany doanakà nambara ataoko salat ala nabi mety fa mbola tsy ampy nambarako an'izany doanakà jiaby salat ala nabi. Dikan'izay ohatra anao mampody salat ala nabi io maro fa Allah le maro zay problème nao jiaby miala amin'io foana. Awa tsika hely foana ameko exemple io fa misy any amin'ny 99 nahitavana iny manampahaizana antsika hoe le tombotsoa azonao amin'ny salat ala nabi. Anisan'ny fahadimy azonao aminazy io lay anao miteny hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Vilana fa hoe isaka anao miteny izy io malaika mangataka doany enao. Malaika mangataka doany enao. Isaka anao mandefa salat ala nabi malaika mangataka doany enao. Tsy dikany Allah naniraka anao manao doa zay. Fahaenina. Ilay anao miteny hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad. Vilany fa Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam mamaly anao. Amin'ny hadith anankiray Mpaminany milaza hoe izy koa anao hoe mandefa izay mahatonga Allah zany isika ta anatin'ny tashahhud anatin'ny salat izy miteny hoe assalamu alayka ino tenenintsika amin'ny tashahhud hoe assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Iza ilay nabi ity? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jusqu'à tany ampidiny Allah anatin'ny salat-nao isan'andra, anao tsy maintsy mandefa salat enao amin'ny mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya ayyuhan nabi. Azika? Ilay anao manao izy io, vilana fa mpaminany sallallahu alaihi wasallam mamaly aminao. Nambara amin'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam, alefan'i Allah subhanahu wa ta'ala anjely mandefa hafatra aminaka hoe fulani nandefanao salam ya Rasulallah, za mamaly izy hoe wa alaykum assalam. Salat ala nabi. Anao zany koa mila salam mpamasama mamaly anao zany, ataova Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad amin'ny fotoana antsika miresaka zao, mpaminany fa mamaly anao hoe wa alaykum assalam. Anisan'ny zavatra ilaintsika amin'ny donia ty ya jamaa hinakinaka an'i Allah. Tsika na ambara fa hinakinaka an'i Allah reka aminazy foana tsika na amin'ny donia ty. 99 ne zay ve ny yawm al-qiyama. Hinakinaka an'i Allah mampandeha mahisy antsika jiaby io. Fa nilaza alayhi salatu wassalam nilaza hoe man salla alayya wahida. Zegny olona andefa salah aminakahy raiky, sallallahu alayha bi ashara, Allah mandefa salah amin'izy 10 aminazy, ino izy io? Allah mandefa hinakinaka 10 aminazy. Antsika zao isan'andro mitomany amin'ny Ramadan dia nahay za mila hinakinaka anao, za hinikinao, za karaha ty, satria boka antsika navinaza aby hoe tsisy olo miditsika amin'ny paradisa io baka amin'ny asa zay nataony. Fa olo zay miditra am paradisa baka mihinakinika an Allah, hinakinika anazy raha ilaintsika. Fa lay anao miteny Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad hinakinika an Allah fa milatsaka atao. Zay ry jama. Zay mahatonga za koa tsy diso koa tsy Ali ibn Abi Talib ulama anakiray izy milaza hoe lay anao zany mila doanao accepter-ny Allah, anao mila hatakanao ekesin'i Allah, ataova awwalu shay'in. Anisan'ny vanalohan'ny zavatra izay ataonao amin'ny doanao, Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Hangatahantsika Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, bôka anao mangataka anao vandrana ty fa nangataka anao asolo. Zany andy zany le ka izy mangatahana anao asolo, izy fa nangataka nenazy, tonga de fa valiako doanazy. Ataova alohan'ny doanao manomboko doanao mandefa salat ala nabi anao miafara iza salat ala nabi. Raha tsika mipody amin'ny fanazavantsika jiaby zany, anao midera Allah, Anao milaza anaran Allah subhanahu wa ta'ala, anao milaza voninahitra an Allah subhanahu wa ta'ala, vita zavatra zay, andefaso salat ala nabi, vita salat ala nabi nino, anao bakeo mangataha famelan-keloka fahotanao, anao bakeo mangataha zay zay jiaby tianao, valin Allah subhanahu wa ta'ala antakanao, satria izy nahita fa anao nandefa salat ala nabi. Sarotra am Allah tsy handeha mal hataka an'io zay nangataka ny mpaminaninazy. Aza izy nanirika anao manao inna Allah tena marina Allah wa malaikatahu ndraiky ny malaikany mandefa salat ala nabi zay anao koa anisan'ny parmi izy io bôka nangataka am Allah subhanahu wa ta'ala zay izy io zay mahatonga hoe presque am zavatra jiaby ataontsika misy salat ala nabi lay anao lay vita adhan ino zavatra teneninao ino tenenintsika lay vita adhan? Hein? Le anao zany vita hazantsika hoe anao vita hazany teneninao Allahumma rabbaha Allahumma rabbaha hadhihi tammat wassalati alqaima ati Muhammad lilwasilata ati Muhammadin wasilata wal fadilata. Safi. Amin'ny doanao zany Allah subhanahu wa ta'ala manambara antsika hoe importance izany salat ala nabi zay. Dikan'izay raha ohatra anao mitady hinakinika an'i Allah subhanahu wa ta'ala, mitady hino zany anao, miezaha zany anao mandefa an'ino salat ala nabi zay. Io jiaby zany anisan'ny tombotsoa azontsika amin'ny fitenenana Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Fa tsy vitan'izay koa, maro tombotsoa fa Muhammad, mety hoe anao mety manontany ino ma Ino jiaby tombotsoa io? Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam io olombelona izay alefan'i Allah tamin'ny donia teto olombelona complet. Izy complet amin'ino? Amin'ny toetra, izy complet amin'ny fihetsika, izy complet amin'ny raha jiaby Mpaminantsika sallallahu alayhi wa sallam exemple amin'ny raha jiaby. Dia ino amin'izay zavatra nampitan'i Allah subhanahu wa ta'ala antsika? Antsika tadiavin'i Allah subhanahu wa ta'ala maka io ny Mpaminany io manana fomba fiainana manana ino toetoetrantsika fihetsikantsika jiaby mitovy mitovy amin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam. Dikan'izay fa antsika mipody amin'izay raha ohatra anareo manao antsika anareo manampody betsaka salatu ala nabi io. Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Iza no tsy tonga atin'ny sainao? Iny foana zavatra miverively atin'ny sainao. Tonga dia navokoa mbola ah, zaho mila an'ino? Hanana toetran'ny mpaminany zay. Satria io zavatra mitavela atin'ny sainao, Allahumma salli, nanalifasa, ino loatra fitiavan'i Allah subhanahu wa ta'ala mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Ih, anao amizay lasa nino? Maniry, mikaroka, tia hanana zany toetran'ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam. Satria lasa nino zany? Lasa sainanao zany mandinika foana hoe karakory ma Mohammad ô? Karakory endrikendrika anazy? Karakory fomba fiainana anazy jiaby? Anao lasa mila mangala tahaka Mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam. Dia tsy vitan'izay amizay fa manina Allah subhanahu wa ta'ala mahadotsy hinakinika anazy folo aminao? Satria hitan'i Allah subhanahu wa ta'ala Mpaminany io nalefa hinakinaka ia izao tontolo izao. Zay Mpaminanintsika sallallahu alayhi wa sallam. Allah amizay mandosy hinakinika anazy aminao koa. Satria Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam nadosy hinakinika an'izao tontolo izao, Allah amizay manome anao hinakinika anazy. Dikan'izay raha anao zany mandefa mandefa an'io salat ala nabi zany Mpaminantsika sallallahu alaihi wa sallam, lasa sainanao zany feno hinakinika zay. Hinakinika karakory anao lasa hoe mahita hoe mankatia Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, anao lasa tia hangala tahaka Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, le anao avao koa mahita olo amin'ny lalana hitanao amin'ny lalana zany, ahoana anao zany lasa mahatsiahy karakory ma toetran'ny Mpaminany tamin'olo e? Azontsika? Fôtony anao zany fa mangala tahaka Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, nefa Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam antsika nino hinakinika an'izao tontolo izao. Dikan'izay le anao miresaka amin'olo. Anao lasa manana karakory le mpaminany izy hinakinika tamin'izao tontolo izao. Fomba firesakanao, fomba fandehananao, zavatra ataonao jiaby lasa hinakinika koa izao tontolo izao. Lasa anao amizay mahino mpaminany mandehandeha. Le nantoniandreo Aisha, ya Aisha, karakory ma mpaminany sallallahu alaihi wasallam ambany izy io Qur'an mandehandeha. Fenenay jiaby Qur'an. Dikan'izay anao amizay hino amizay koa anao mpaminany mandehandeha. Fomba fisikinanao, fomba firesahanao, hendrikendrikinao jiaby, anao mila tanao mangala soridala mpaminany, fomba fihinananao, anao jusqu'à mihinana manao doha satria anao mahita fa hoe ah io exemple olombelona izay exemple amin'ny donia ty. Ka ya jamaa, anisan'ny manala zany problème zay koa fandefasana salat ala nabi. Amarana koa izy, maro be izy fa tsika miezaka zany mba mampifôkifôky le resaka tsika. Nisy lehilahy anakiray. Tantara tantara marina io. Io lehilahy io zany izy nisy problème. Izy nindrany vola tamin'olo. Lefa izy nindrany vola tamin'olo nambarany après andro karaha zay va za mahampody volanao io. Nandeha fotoana iny, ireo no taratasy. Nandeha fotoana iny tsy voampody ny vola io. Nambarany taminay aty ireo nandeha tamin'ny card, nandeha tamin'ny tribunal. Nambaran'ilay tompony vola, zaho tsy possible manino mamela izy, zaho mila volanakà, zaho tsy possible volanakà tsy maintsy ampodiny foana, za tsy maneky zegny. De iny nandala eky namba za tsisy vola, koa zany basy koa za migadra tsy maheno basy za migadra basy koa fa za tsisy vola mety avy izy. De iny amizay nambarany olo ty za angatahako aminao nambany ya ayyuhal qadh, ô nao mpitsara, angatahako aminao zavatsy anakiray foana, za mbila mba mody tsisy telephone tamizany. Za mbila mba mody amin'ny vady aman-dranako, za mba mirasadia amindreo kely haliny ty foana. Fa za mahay maraindrainy mipody. Mamarany kado izy miasa loha. Karakory? Anao tsy ho hilefa. Anao zao nembelako andeha hody k'anao tsy hilefa anao bakeo ndraiky nino? Azovy garantie-nao. Raha ohatsy anao tsy mipody, azovy olo sambaoko garantie-nao nambarany, garantie-nakà Rasolo sallallahu alayhi wa sallam. Apetsaka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, za bakeo nambarany, zavany tsy miala amin'ny fampianaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam. Nambaran'i Qadhi ndana basanao fa anao koa tsy mipody, Tonga dia nanino? Nigadra anao ndraiky. Nandeha izy. Ilay izy navy izy mitantara problème amin'ny vadiny hoe za mba hanino tsy anao gaga fa za tsy ho hitanao fa volan'ny olo iny tsy voapodiko za tsy maintsy migadra tsendriky za karaha zay. Nambaran'ny vadiny andao atsika hampody solat ala nabi maro amin'ny fiainantsika. Haliny ty isika maraindrainy. Nampodindreo nampodindreo solat ala nabi maro tamin'ny fiainandreo jusqu'à tao tafatory izy nanonofy tamin'ny haliny hoe nahita Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny nofy. Nambaran'ny Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam nanontany salamo alaykum wa alaykum azona nambaran'ny Mpaminany sallam za Rasulullah. Fa nambaran'ny Mpaminany taminazy haiko problème-nao fa noho ny fampodianao salat ala nabi maro nambarany ino zany ihany mpanelanela anao ndana anao mandeha amin'ny qadh mandeha amin'ny mpitsara teneno aminazy hoe ifehy ny trosanao 1000 dinar-nao ifehy. Nambarany karakory ny kesan'ny qadh zany dia volana aminazy fa hoe za nahita anao mihaly Ambara izy efa karo isaka alina izy manao mily koa salat ala nabi ata vadiny kibana raiky ndraiky izy tsy mahay raha zay nifoha izy le izy fa nifoha izy nandeha nantony karo le izy nantony karo nambarany tam karo hoe ifehezany trosanakah nambarany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ha nambarany karo anao manazo nino anao Atanao tsy haiko zany efa trosanao tsy possible nambarany karo Nambaran'ny mpaminany nambaran'ny leka za ifay zany tsaosa. Aia preuve nao? Anao mitovy olo jiaby tia olo mavandy foana olo fa anao fa chaud fa lazity masaleta mpaminany. Nambarany anao manao salat ala nabi isaka alina ta vadinao tsy mahay zao mille fois fa anao tamin'ny omaly anao nanana doute hoe mille sa tsy mille fa izy nivolagna zay mille. Karina enjy nalainy vola iny tokony 1000 dinary nalainy 2000 dinary nambarany ty ndana ifay tsaosan'olo any boko ty andesaninao. Oly ilay nilomay izy nava ny varavaran'ny tompon'olo izay tompon'anarana Tsosa iny, oly iny ka efa niamby izy neny tokoa. Nambarany ty vola andraisanao. Gaga oly, ha! Zany hoe nava nderetsiky volanao? Nao nambarany baka amin'ny sababonao, za nahita Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny nofy, izy koa izy nivola fa hoe raha ohatra za mahinakinaka anao amin'ilay Tsosa iny, Allah mahinakinika za yawm al-qiyamah. Dikan'izany nambarany, ty! Aiakin kaza efena fa ty misy mille dinar hafa koa. Jevatsika io mba anisan'ny sombisombiny amin'ny fandefasana salat ala nabi satria Allah izy nanirika. Nandidy, misy dikany fandefasana azy io, bôka anaty anatin'ny Kor'any hoe anisan'ny doa anatin'ny Kor'any zany koa nino fandefasanao salat ala nabi io. Io anisan'ny doantsika niany fandefasana salat ala nabi, zay sy zay isika tsika ya jama, miezaha mahampody maro, miezaha isika anao manao doa ka aza adino mandefa salat ala nabi, surtout andro joma, andro joma ataova maro amin'ny fiainanao hoe Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.